Na be voka ary Judith dia tsy maintsy mitsipona tavoahangy sy vieny amin'ny bakan-jordira izy. Tsy misy vola miditra ho azy raha tsy manao an'io izy. Tsy afaka hanoty tany bebeany izy satria any koa tsy sinininy. Ny dadany tsy mety mandray azy. Ny mama sahirana. Dia soa ihany fa nanana namana sy fiarahamonina kely teo amin'ny daba-pako izy. Tsy hoe fiarahamonina tonga lafatra fa kosa mifampizara ny manta sy ny masaka. Mifanome sy mifampizara rehefa tsy manana ny iray. Sarotra ny miaina eny amoron-dalana ary be ireo olon-dratsy ka mila mifampiaro hatrany ry zareo. Dia niezaka nanao izay vitany izy amin'ny fikarakarana an'ilay zaza ao an-kibony. Isaky ny alarobia mankeny Analakely Judith misafo. Eny no misy fisafoana maimaimpoana ao anaty dispensaire mobile. I Judith tovovavy kely, be voka, nefa tsy maintsy manatitra entana amidy eny amin'ny La Réunion kely isan'andro amin'ny 10 maraina. Raha tsy mandeha izy dia tsy mihinan-kanina.